Fa eo amin'ny tontolon'ny asa fiahiana ara-tsosialy kosa ary moa dia nahazo fotodrafitrasa ara-pahasalamana avy amin'ny Wednesday Morning Group ny fokontany akorondranondranomahery vokatry ny fiaraha-miasa teo amin'ny fikambanana Vision Madagasikara sy ny kommune Antananarivo renivohitra moa izany rehetra izany. Tanjona ny fametrahana ilay laharam-pahamehana tanàna madio, tanàna milamina ho an'ny vahoaka ao anatin'izao tetikasa izao. Lovana Manantsosy Mamy Rasoanaivo. Notoloran'ny Wednesday Morning Group Bassin Lavoir, toeram-pidiovana miisa roa ary toeram-pivoahana miisa roa ihany koa ny fokontany akorondrano andranomahery. Notanterahan'ny toloakandreo tena toerana ny lanonam-panokanareo fotodrafitrasa voalaza ireo. Vokatry ny fiaraha-miasa niaraka tamin'ny fikambanana Vision Madagascar na VIMA izay namatsy vola amin'ny tetina 800 tapitrisa ariary sy ny kommune Antananarivo renivohitra ny fametrahana izao fotodrafitrasa izao. Ny zanyasa zany moa dia tafiditra ao anatin'ny tanjon'ny kominibana Antananarivo dia ny anome tanàna madio, tanàna mirindra ary tanàna milamina ho an'ny kony tanàna Antananarivo. Ny antony nanovana an'izao fotodrafitrasa izao dia ny fahatsapana fa tena mbola tsy ampy izany fotodrafitrasa izany ho ampiasain'ireo mponina. Raha ny tanjona farany moa dia ny fampidirana mihitsy ny rano fisotro madio any anatin'ny tokantrano tsirairay. Fianakaviana misy 80% avy eo amin'ny secteur 1 sy fianakaviana 500 hafa avy eo amin'ny secteur 2 no ahazo tombontsoa amin'ireto fotodrafitrasa ireto. Nankinina amin'ny fikambanana tsinjoaina kosa ny fitantanana azy ireo. Tafiditra ihany koa anatin'ny fankalazana ny nahatratraran'ny WMG ny 50 taonany ary ny fanatanterana ny asa soa izay sahaniny eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ihany koa ity hetsika ity. Dia izay fanadiana iray izany koa ny mamarana ny vaovaontsika tompokilahy sy tompoko vavy fisahivana hatrany ny vaovao isany nisongadina ilay fatin-dehilahy iray 60 taona no hita teny andranomena tamin'n'ity androany ity. Nanateraka fivoriana kosa io arivo io ny FFKM ho fanomanana indrindra ny dinika fampiavanana izay kasaina atao ny 8 ny volana aprily ho avy izao. Mankasitraka sy mankatelina anao tompokilahy sy tompoko vavy nanaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandry ampitafa indray ary mirary alina finaritra ho antsika tsirairay avy miaraka amin'ny fahitalavitry matevy.